LGBT Elma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Vaolina Vaovao be. Vaolina manolotra anao ny Vaovao. Lotony olanao, Vaolina PC. Matet piavy ny tsifatombana ny sidina eo nivin'ny kampany pitanterana na bagabaka Madagascar Airlines ary nialana izany indray ny fiaramanidina Kukatsan ho faina amin'ny kampany Semer tranga izay mamotika ny fizahantany indrindra amin'izao haute saison izao fa ihany koa miteraka fatiantoka ho an'ireo mpandraharaha. Ny taona 2020 ireo sefokotany nisitraka tamin'ny karama farany avy amin'ny fitondram-panjakany raha ny fanadiadiana natao teny anivon'ireo biraom-pokotany maromaro tao amin'ny renivohitry ny faritra Vakinakaratra niasa amin'ny mahalehibe mpokotany izay mitaky andraikitra intitra sigoavana. Any ivelany, palestiniana 30 indray farafahankelin'ireo maty vokatry ny daroka bomba indroa miantaona nataony tafika israeliana tao a Gaza androany araka nitatitra avy amin'ny tompona andraikitra tany antoerana. Nananika ny 520 ireo maty vokatry ny daroka bomba voalohany tao a Jabalia tao antsimon'ny Gaza. Ny andinindinin'izay avy hatrany. Falta fiaraka aminao indray ny tenako tompoko lasy tompoko vavy tonga soa eto amin'ny fampalalam-baovao ny Kolo TV amin'ity alina ity. Asaiko ianao anaraka ireo vaovao nisongadina hatramin'ny farany. Anomboantsika ny fampalalam-baovao azy. Matetim-piafy ny tsy fahatombana ny sindina eo anivon'ny kampany mpitanterana an'habakabaka Madagascar Airlines ary tratran'izany ihany koa ny fiaramanidina Q400 hofaina amin'ny kampany Semer tranga izay mamotika ny fizahantany indrindra amin'izao haute saison izao fa ihany koa miteraka fatiantoka ho an'ireo mpandraharaha amin'ny fizahantany. Fanadidina mikasika izay entiny onasaina. Nony olana ara teknika ny ato indray ny sidina omaly ho andreo ny kasandeha tamin'ilay fiaramanidina Q400 ny kompanie Semer ho fain'ny Madagascar Airlines ary voatery miandro fiaramanidina isolo izany ireo mpandeha. Tsy fahatombana ny sidina amin'ny kompanie mpitaterana an'habakabaka Madagascar Airlines izay matetika na hahafantaran'ny sidina io na olana ara teknika. Ny olana ho an'ny Madagascar zao amin'izao hoe haute saison ny fiemorana ireo vahiny ireo mpampiasa vola ihany koa etsy an-dany amin'izay hoe fitidiana Madagascar izay. Ny tamin'ity taona ity izany tena lasa nisy fiakarany be aloha izany izay nampikaikaika an'ireo mpizahantany anatiny na ny ivelany ihany koa izany ny vola interna Madagascar. Iny aloha izany efa olana iray goavana be fa eo ihany koa ny fiemorany lavany izay sidina izay anisany tena hoe mampitsoaka ihany koa ireo mampativy ary mampitsite andehany ireo mpizahantany. Ny olana iray nefa ny lalana izay mavizaka an'ireo mpizahantany no raha andehanao sirpise dia anisany tena hoe mampitsitotongana sy fiemorany miteraka fiemorany izay ho an'ny mpizahantany amintsika amin'izao fotoana izao. Ny ny olana nefa dia izao ny Maurice eo akaiky kelisika eo anisan'ny manitina mpizahantany ihany koa dia lasa mivily lalana mankany amin'ny firenekafa izany ireo mpizahantany izay tokony ho tonga eto Madagasikara izay tokony hampiditra an'ilay vola de vise ho atsika. Anisany efa hoe ratsy ny imagina izany efa ratsy ny fomba fijery izao tontolo izao izany kompania antsika malagasy izany. Ny antony moa ngeza be ary iarahantsika fafetezan ny fitantanana tao anatin'izay taona maromaro izay taon'io orinasa mpanjakany io. Raha iverenana ny volana mety ireo vondron'ny mpanamory fiaramanidina eo anivon'ny kompanie mpitaterana an'habakabaka Madagascar Airlines no fananambara fa mamono ity kompanie ity hatrany ny fanapa-kevitra raisiny ministeran'ny fitaterana. Efa nolazain'izy ireo tamin'izany fa loza mihatra ary hamono tanteraka ity kompanie ity ny fanapa-kevitra amin'ny fanomezana lalana kompanie vahiny Semer isana ny sidina anatiny amin'ny fanofana ity fiaramanidina Q400 ity izay nolazaina fa ny volana mesy ny volana Jolay fa io ny hitatra hatramin'izao io. Nahatony mpitantan'i Madagasikara Airlines ihany koa ny sidina iraisam-pirenena izay manamafy ny fampianana sy ny fanaforana ny volamiditra amin'ity orinasa ity ary hamelana kompanie mpitaterana an'habakabaka vahiny isitraka ny tsena. Izao indray anefa vao mainka mandratsendrika ny Madagasikara sy ilay kompanie Madagasikara Airlines izany satria ny mpandeha dia ny Madagasikara Airlines ny fantany. Izao zava-misy izao izay manamafy fa milokomena ny tondro eo amin'ny sehatra maro eto Madagasikara.
Ny taona telo amby roapolo sy roa arivo ireo sefokontany nisitraka tamin'ny karama farany avy amin'ny fitondram-panjakana raha ny fanadidinana tao teny anivon'ireo boraom-pokontany maromaro tao amin'ny renivohitry ny fokota faritra vakina karatra ny asa amin'ny mahalehibe pokontany izay mitaky andraikitra entitra sy goavana nefa tsy mba misy ny fijerena manokana azy ireo. Fanadidiana mikasika izay entiny andrinirana Andriamiasoa Kolotevy Antsirabe. Anisany ireo olom-panjakana voalohany ny fotony lehibe pokontany ary maro ireo adidy sy andraikitra izay sahan'izy ireo na eo amin'ny lafiny arataratasy izany izay tena ilain'ireo vahoaka eny anivo fokontany na eo amin'ny lafiny fandaminana amin'ireo faritra izay hiadidiny tsirairay avy. Maro amin'izy ireny anefa no tsy mandry andro, tsy mandry alina, manoloana ny tsy fandriam-pahalemana sy ireo vona ary ireo savorivory samihafa mitrangy eny anivo fiarahamonina ary azo lazaina fa mafy ny asana lehibe pokontany raha ny nambarany lehibe pokontany izay sendra ny mpanao gazety. Tena sarotra ilay izy satria tsy tokotokoa ny lona ny saina samy manany a samy manana ny fomba fisainany ireo olona ireo nefany a ezahana atambatra zany a ezahana zany ireo olona ireo anaja ny fiarahamonina fa rehefa ny fiarahamonina no milamina zany a dia milamina ny fokontany. Mafimafy any zany ny asan'ny lehibe amin'ny fokontany. Tsy miady amin'ny alina na misy accident zany dia efa tsy maintsy miantso ny olona hoe andao fa misy an'izao ary dia tsy maintsy mandeha anao. Indraindray azy dia amin'ny sivy alina misy hoe andao fa misy ohatran'izao dia ianao tsy afaka mandah fa tsy maintsy mandeha satria adidy efa napetraka taminy eo ary matetika ny any amin'ny tokantrano sy any amin'ny fiarahamonina any a ary matetika ozy izy a ndray andro melanelana raha tsy misy a dia efa tsy maintsy miseho foana izay zavatra izay. Manoloana izany asa izay mitaky andraikitra lehibe izany anefa dia tsy mba misy ny fijerevan'ny fitondram-panjakana manokana azy ireny raha ny fanadidinana tao teny anivon'ireo fokontany maromaro teto amin'ireny vohitry ny fatrifakina karatra. Ho anty taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity dia tsy mbola nandray ny tambikaraman'ireo lehibe pokontany raha toka tamin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo no nandray izany farany. Mbola tsy nandray tambikarama hatramin'izao raha ny tambikarama teo aloha zany ny lehibe ny fokontany sy ny lefo ny tohatrany telo alina ny any lehibe ny fokontany moa dimy arivo sy iray alina ny any ady zao ka eritrereto amin'izao fiakaran'ny vidim-piainana zao ary ve moa zany no oaty fa dia raha tsy mamboly somepo anao dia efa tsisy tsy mahavelona lay izy endamin'ny tele izy fa tsy karama ary izay endamin'ny te zay a fa raha ny anay zao fa raha ny 2024 aloha treto a dia mbola tsy nisitraka zany mihitsy hay zay le hoe tambikarama na endamin'ny tekely zay ka zay mba anetanana ihany a mba jerevy ihany le zay aty amin'ny fokontany fa zay nke dia tsy mandry andro tsy mandry alina amin'ny asy zay ko ny mba mihinan-kanina ihany mba mitafy ihany a dia mba miangavy an'ireo ray aman-dreny eo ambony eo zany zay a tiefatra amby roapolo sy roa arivo ity zao dia mbola tsy nisy mitianay mihitsy nahay anankiray aza amin'izay atao hoe tambikarama zay. Araka izany dia manao antsoava amin'ireo tompony andraikitra ambony ireo lehibe pokontany amin'ny tokony hijerevana manokana ny mahakasika ny tambikarama izay mbola tsy nondraisin'izy ireo ho anty taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Misy eo amin'ny endriny maro samihafa ny osoka sy ny alabato ho ataon'ireo kandidam-panjakana amin'izao iray volana mialohan'ny anatanterana ny fifidianana be ny tanàna izao ho an'ny kommuna Andoharano Fotsy sy Angonina kandida volomboasary ny karapanondro sy ny karapifidianana izay vao mahazo ireo fanampiana ara-tsosialy ny mponina ho ny kandida avy amin'n'ity tanindrazana ao amin'ity kommuna ity androany nandritra ny fitsofandrano azy. Fanadidiana mikasika izay entiny onina saina. Tanany efa zatra nitsotra ve sahinona hoy ireo kandida maro manerana nosy miatrika ity fifidianana be ny tanàna ity. Nanao osoka sy alabaty ireo kandida volomboasary tamin'ny fifidianana filoham-pirenena solombavim-bahoaka ary mitohy mandrakandroana io. Ho an'ny ao amin'ny kommuna Andoharano Fotsy tsy misitraka ireo fanampiana ara-tsosialy raha tsy manome ny karapifidianana. Mialatsiny mivatambatana kely fa mamay Andoharano Fotsy. Mamay Andoharano Fotsy satria misy ny kandida mpanjakana izay milatsaka dia manangona karapanondro fotokopi karapifidianana fotokopi tsy avela hisitraka an'ireo zavatra nampanantenain'ny fanjakana raha tsy mitondra an'ireo. Misy zao izany zany hoe fanerenankolaka sahady a ny mpifidy zany rehetra zany no mahatonga hijoro e fitsitsara-pahefana tena izy ny fanabeazana ary ny andeha toka Andoharano Fotsy numerika fa indrindraindriza izao fiemorana izao a dia noho ny antony ny fanatsonitsoniavana ny fanabeazana dia arak'izay hoy aho hoe nomena lanja be dia be ny fanabeazana. Ilaina fandraisana andraikitry ny rehetra ny ady amin'ny osoka sy ny alabato hoy ny filoha nasionaly ny antokoti tandrazana androany eo anatrehan'izay zava-misy izay.
angatao dia izao ny liste elektorale fahafantatsika fomba fatao ity andao hitety trano fa be dia be ny olona tsy ro ao ntsony a fandefasan'olona nyvidy amin'ny toerana dia kivitsika aveo fa resy nefa antokony izy efa elytsika nandresy io zavatra olefa tsy ao ntsony io na olefa fantatra zareo io fa tsy tonga hifidy a dia andefasan'olona nyfidy a dia lavatondrony atao amin'ilay toerana raha te hiady amin'ity alabato manara-penitry ity dia tsy misy afatsy nyfanentanana ny olona hifidy fa rehefa nyfidy ny olona dia efa misy sony eo amin'ilay toeran'ilay olona nyfidy a amin'ilay lista dia tsy azo angalarana intsony no tanterahanandroany ny lanonana fitsofandrano ny kandida hoben'ny tanàna sy ireo mpanolontsaina miaraka aminy avy amin'ny antoko ity tanindrazana ho an'ny kommuna andorany fotsy lafimbavao hafa kosa indray manay amin'ny ho avy nyireo karazana hetsikara zavakanto sy arakolotorany ankehitriny ireo mpikarakara lanonana samihafa raha ny fanazavany teo anivon'ny syndicat des organisateurs et producteurs de spectacle hita mienatra ny fahefa mividin'ny malagasy noho ny fahasahiranana misy ankehitriny ireo karazana hetsikara zavakanto ireo izay miantoka fampanananasan'olona anarivony ito madagasikara arahantsika ny fanadidiana mikasikazay manomboka ny etapan'ny faharoany taona no mahazo vana ireo karazana hetsika sy fikarakarana lanonana raha ny eto an-toerana ireto faran'izay miantoka fampananana asan'olona anarivony raha nambarany teo anivon'ny synopse na ny syndicat des organisateurs et producteurs de spectacle miena ankehitriny ireo lanonana vita anatin'ny taona iray ho arina tamin'ny 20 taona lasa raha toka nahatratratra any amin'ny 70 isa isan-taona izany teo aloha zara raha mahavita hetsika folo anatin'ny taona iray ireo mpikarakara lanonana anto voalohany amin'izany fahefa mividy izay miaina ho an'ny malagasy maro le izy aloha ny tena marina ampitahina tamin'ny talosiny ankehitriny zany de mety hoe taloha zao ohatra hoe manao vidipidirana roa arivo ianao vidy tamin'izany a tena matanjaka tsara de zaka ny olona tsara zany tamin'izany fotoana zany zany hoe roa arivo de nefany amin'izao fotoana miakatra le vidipidirana ohatra hoe raha fitakalamanjana miodikodina any amin'ny enina arivo miainga eo amin'ny enina arivo eo dimy arivo nefany a tena somary mafy amin'ny vahoaka zany no manjifa an'izay satria miena kely de kely zany le fahefamividy zany tena hoe miodikodina ao anatin'ny fahefamividy foana zany le izy de nefany raha hoe tany amin'ny natao hoe 20 taona lasa le roa arivo tonga eo am'le enina arivo kely be zany le fitombolona izy na de hoe miakatra le hoe enina arivo fa kely be zany le fitombolona izy tonga eo am'le enina arivo fa le olona nefa tsy nanaraka an'izay le fahefamividiny fa mety mety hoe raha atao hoe lasa nytombo foa 5 zany le vidipidirana na foa 4 de ny fahefamividin'ny olona ny tombo foa 2 de tsy mifanaraka zany le tsy mifandanja kilany amin'izao vanim-potoana akatoka ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena izao manay amin'ny ho avy ny asa fikarakarana lanonana ireo mpisehatra raha ny fanambaran'ny syndika hatrany ny asan'izy ireo izay misy mamadika ho politika raha ny fanazavana hatrany maro ireo mialandaharana amin'ny vanim-potoana ny fifidianana zao dia tena hoe fotoana zay hoe tena esanay fikarakara lanonana de tiana mpafantarina nefany a de izahay mpikarakara lanonana tompoko de teknisianna fa tsy mpanao politika fa tsy hoe koa hoe raha miaraka amin'nyrakoto zay a de atoko politika anjakoto na miaraka amin'nyrabe de atoko politika anjabe io moa zany be dabe nefa tratran'izany raha ny tao anatin'ny syndika hoe rehefa lany lay kandida de tonga de raisin'ilay pomba indrindraindrindra hoe nareo kosa kay a ianona fa ho avy amin'ny ohatrany hoe tonga de fantatra be lasa ohatrany hoe misy antsojay tonga ho azy zany tafiditra anatin'ny ekonomi culturel ireo karazana fampisehona ara-javakanto ireo tantarany sehatra ny oronany sary sy ny maro hafa ireto faran'izay mandray anjara feno amin'ny toekarena noho ny asa maro izay mifandray amin'izany tontolo izany mampanay ny ho avy nyity sehatra ity ankehitriny mifandray tanteraka amin'ny fahefa mividin'ny malagasy ny hafahan'ireo mpisehatra mamokatra hatrany isarihana ireo mpizahantany ary mivelatra antrany ampitandranomasina dia izay ihany koa mamarina ny tapany voalohany fampahalalam-bavao ho isan'ny vetivety anaraka doka fotsika mame fotoananao ao anatin'ny tapany faharoa
Efa ela nanasaky lamba fa ity vovon-tsavony Pauline ity efa mihitsy. Kely fotsiny anie dia efa ampy e. Oay, ary tena mandroatra be a. Malefaka ery lamba, tsy mila mikosika be akory sady tsy manimba tanana. Vaolina 4 formule matanjaka, miaro ny loko, mampangirana sy manamanitra ny lambanao, mandroatra be. Mahavita lamba betsaka sady manitra. Vaolina hanitra vaovao, floral sy exotique. Afaka nadiovana fitaovana fa ihany koa. Toy ny fiara, fitaratra, lovia ary carreau. Vaolina vaovao be, floral, exotique, lavande, original. Loto ny olanao, Vaolina PSN. Avec les mails, avec Capi, Titi's connexion, Titas. Denise Moussa t'a dit love ou Mirani? Ah, le bêtise en nouvelle recherche. M'soutien fait one chunge. Souk fait marian san. Pi puissance S moins 1 fois sinus de pi. Milan télécharge affiche à fa trop bien miar tourti. Fale risorsa refa uteni kwe apitra fibrin. Fibrin? Fibrin e! Tulcha Vaovao be antelma 49,000 ariary fotsiny dia efa manana fibre optika ao an-trano sady maimay bona ny equipement sy ny installation 49,000 ariary oa tonga vaingana eny amin'ny Telma shopy akaikinao. Tava vena sady atao amin'ny tapany faharoany fampalalam-bavao mamerina ny araba tombokilasy tombovavy ny pejin'ny fahasalamana avetrano anokafantsika izany. Tombanana hatrany amin'ny 500 isan-jato ny vehivavy malagasy notratran'ny SOPK na ny syndrome des ovaires polykystiques ho ny mpitsabo misehatra manokana momba ny fikarakarana ny vehivavy manana ny olana amin'ny fahazahoana zaza. Manaranaka ny SOPK izay mety anasarotra ny fananana anaka 5 bola maro ireo tsy mahafantatra ny toetenany araka ny fanazavana. Fanadejina entiny Richard. Ambony raha hoarina amin'ny firenen-kafa ny vehivavy malagasy tratran'ny SOPK na ny syndrome des ovaires polykystiques amin'izao fotoana izao. Mananika ny 500 isan-jato izany ny mpitsabo misehatra manokana momba ny fikarakarana ny vehivavy manana olana amin'ny fahazoan-jaza. Ny SOPK izay tsy mbola fantatry ny ankamaroany maro hatramin'ny mpitsabo ka betsaka ny diso hevitra amin'ny fandraisana an-tanan'ireo olona voakasika. Dia raha vao mahenontsika hoe kista moa dia tonga dia hoe polykystique dia kista izany dia tonga dia entin'ny fankampanahy mieritreritra fa hoe misy kista ny vehivavy fa tsy izay mihitsy. Le vehivavy azy tena tsisy kista fa le anaran'ilay izy mihitsy ny hoe tokony iova angamba fa misy ohatrany hoe follicule kely be dia be ao anatin'ilay vehivavy dia io no natsonona tamin'ny anona hoe kista fa tsisy kista izany akory. Ary izay mihitsy rehefa mandeha an'izay a misy misy mpandidy mandeha an'izay hoe kista izay dia entany fakampanahy mandidy an'ilay vehivavy ary nisy aza tamin'ny vehivavy efa ny hoe misy vehivavy tratran'izany hoe nalàna izany ny overany anankiroa no endy fa ny fahadisony le fahenona an'ilay hoe kista fa tsy kista mihitsy io. Misy vehivavy sasany zany rotsika hoe manana follicule kely bika kely izy tsy mety mitombo ireo raha ny tena tokony ho izy dia isy mianankiray amireo na anankiroa mitombo fa tsy mety masaka le ao amin'ny atsirinaina an'ilay vehivavy tsy mety masaka dia izay ny tena olana. Toetena fa tsy aretina ny SOPK ary manaranaka ny fahazoana azy. Mitaky fomba fiaina tsy tonolondrehetra ny olona voakasiky ny syndrome des ovaires polykystiques raha tsy ilaza fa tsy ny fanaovana fanatanjahantena. Io ihany koa ny fifadiana sy ny fandanjalanjana ny lafi ny ara-tsakafo tsy ampombo ny fiatraika ny fiara-pahasalamana. Antony tokony hanantonana toeram-pitsaboana vantamin'iseho reto sorotra retiny reto. Raha ohatra ka hitanao ny vehivavy ireny somary vehivavy matavitavy, matavitavy mihitsy izy a, somary volona ary nindray aza tena misy volo hatrany amin'ny tarehany a izay voatery tsy maintsy hoe aratana satria izy vehivavy tsy afaka hitovy amin'ny lehilahy ohatrany any amin'ny toerana tsy tokony isy volo any amin'ny tratra etsetraetsetra dia voloina. Raha ohatra ka mbola mikelikely taona izy a dia be mony zay tena be mony dia indray vao ohatra moa atao le
analyse ny ra de hita ny lazaintsika teo hoe ambony be le efesage noho le efesage le lasa satria te anaitra an'ilay ouvert izy hoe manaova tsirinaina ianao tsy mety nefa le ouvert de vao mainka izy mitombo be dia be de zay azotsaboana ny asopika saingy mandoza ihany koa raha tsy voajery ara-potoana isan'ny vokadratsy ny famombana arahany diabeta sy ny aretim-po aretin'izay voasikajo ho sarotra ny mbola manahirana ny fitsaboana azy eto amintsika dingana maro notakina amin'ny fanjakana raha tiana ny ametrana ny fanabeazana mampiaty eto madagasikara amin'izao fotoana hony tompony andraikitra honivony akamana ny ankany marina voalohany amin'izany ny fanovana ny rafitra miompina amin'ny fametrana ny fanabeazana mampiaty iadina amin'ireo endrika fanilikiliana izay mbola mahazovana eny anivon'ireo fiarahamonina ankehitriny kristian jimby Mbola lavitrezaka ny fametrahana ny fanabeazana mampiady eto Madagasikara raha tsy misy ny fikitihana ny rafitra amin'ny feny kolontsaina hoy ny tompona andraikitra eo anivony akama na ny akanin'ny marenina misy hatrany hoe ity farany endrika efa nilikiliana ireo olona manana fahasembanana indrindra ireo zaza manana olana ara-pandrenesana eny anivony fiarahamonina sy eny anivon'ireo sehatra isanjokajiny saingy tsy misy ny rafitra mazava natao anafanana izay endrika efa nilikiliana izay Ny fampiatiana amin'ny akapobeny mihitsy dia tsy maintsy miainga avy amin'ny atao hoe fanekena aloha zany ny rehetrarehetra na tompona andraikitra izy na olontsotra izy na ny any fiarahamonina dia tokony hanaiky fa misy ny fahasamihafana zany hoe raha tsorona dia ny any amin'ilay kolontsaina mihitsy no tokony hampiaty aloha fa rehefa ny rehetrarehetra no manana izay kolontsaina mampiaty izay dia na ny any amin'ny fanabeazana aza mandeha ho azy matetika ny sistema no no mbola tsy mampiaty na sarotra kokoa ny manova azy noho ny aty amin'ny olona na eo azy izay fanilikiliana amin'ny endriny maro samihafa eny anivony sehatra isanjokajiny izay mananjo iaina sy hisitraka ny zony amin'ny maha olom-pirenena azy ny rehetra ka tokony ahay ametraka izay kolontsaina mampiaty izay ny tsirairay avy hoy ity renim-pianakaviana mananjanaka marenina ity ireny angamba tsy miala amintsika malagasy mbola betsaka amintsika malagasy ny manilikilika olona manana fahasembana fa raha ho aminahy manokana tsy ataoko sakana ho an'ny fampandraisiko amin'ny manodidina foana ny zanako fa tsy tiako hoe atokatoka monina satria mitovy amin'ny ankizy rehetrarehetra ireo a dia miezaka ampisadapta amin'ny ampisadapteny amin'ny olona manodidina zany izy mba hahafahan'zareo foana hoe tsy zay koa tsy olo hafa fa mitovy foana dia zahana foana zay fa fanavaka vana misy foana fifandraisana ao an-trano ngambany tsy manana sarotra satria mianadahy ny zanako a marena daholo izy mianadahy dingana maro araka izany no takiana amin'ny mpitondra fanjakana raha tiana ny ampiraikitapisaka izay fanabeazana mampiaty izay eny anivon'ireo sehatra isanjokajiny ho an'ny olona manana fahasembanana ara-pandrenesana manokana ohatra laharam-pahamehana ny fametrana ny teniny tanana ho isan'ny teny ofisialy ampiasaina amin'ny fiainana amin'ny andavanandro aina hitombo-trany fampitena sy fatiantoka ateraky ny fotodrafitrasa ao amin'ny centre termala Andranomafana ao Antsirabe amin'izao fotoana izao ho ity hivotoeram-pitsaboana voajanahary ity izay sahan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka saingy voafetra sy ampy anatsarana ny fotodrafitrasa ny tetibola natokana ho amin'izany hoy ny nambarany tompony andraikitra any an-toerana fanadidiana Tandidomindoza ankehitriny ny fampotihan'ny centre termal Andranomafana ao Antsirabe vokatry ny fahanteran'ny fotodrafitrasa any an-toerana hoy ny nambaran'ireo tompona andraikitra eo anivon'ity toerana ity ny centre termal d'Antsirabe izay sahan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka saingy voafetra tsy ampy anatsarana ny fotodrafitrasa ny tetibola natokana ho amin'izany ny tena olana eo izany dia ny fisian'ny hamandona izay maharitra dia tena manimba zavatra be dia lasa le fotodrafitrasa efa tranainy a dia mbola miampy an'izay hoe misy hamandona maharitra ao dia miezaka izany izay tompona andraikitra eo an-toerana hoe raha tsy teny fotsiny aza hoe ny rindrina dia efa mba miezaka izay izany hoe finosinay karo na finosinay vato mba hateza kokoa ilay fotodrafitrasa dia etsy an-danin'izay koa ny tena manimba zavatra ao dia ilay calcaire satria ilay rano rehefa tratra ny rivotra dia manetsina an'ilay tuyau rehetra iny izany
dia mila fikojavikojana be ny moteur sy ny lalandrany rehetra rehetra. Arena voajanahary mampiavaka any Madagasikara ny fananana ity centre thermale d'Antsirabe ity, ary aretina maro ihany koa no afaka sitrianina avy aminy ho iatrany ny fanazavana. Tena hoe arena lehibe ho antsika malagasy, tsy misy afa-tsy io centre io a no manana an'lay toetra voajanahary a au bicarbonate sodique a, misy calcium sy magnesium izay ahafahana manasitrana aretina maro isan-karazany. Dia tokony ho jerevana manokana satria tena ny any ivelany aza tonga, dia tena be dehibe koa ny tombontsoa ho azo avy amin'ilay izy. Sietra afaka mampiroborobo ny fizahantany anatiny sy afaka isarihanareo mpizahantany avy any ivelany fananana ivoteram-pitsaboana voajanahary tahaka izao, saingy ara-malala ny zava-misy sy ny fampiteny fotodrafitrasa andro aman'aliny. Ipasora raha velomanatsoa folovatahiry irinjato indray sy no voafidy folovaovao ny fiangonana FMTA na ny fiangonana malagasy Tranzoro Tranobriky folofahafolo eo anivon'ny fiangonana hatramin'ny orenany tamin'ny taona efatra amby sivifolo sy valonjato sy arivo ity pastora ity, voafidy tamin'ny fito aprily lasa teo ny tenany, ary androany no nanamariana ny fotoam-pivavahana nanokanana azy teny amin'ny fiobeny FMTA Ambatonakanga. Manana tanjona manokana ny eo anivon'ny FMTA izay toro ny filazantsara manerana ny olona rehetra arany fanazavana harayntsika ny fanampanazavana mikasika izay. Amma fiangonana missionary ny fiangonana protestanta malagasy Tranzoro Tranobriky, dia mazava ho azy fa ny fanapahariana ny filazantsara eo amin'ny tseto misahany FMTA Tranobriky ihany fa manerana ny misiona iray manontolo, ary tsy ny FMTA ihany ary fa eny fa manerana ny Madagasikara mihitsy. Asa lehibe zany satria izany ny antsoan'Andriamanitra ity FMTA ity a, dia ny fampelezana ny filazantsaran'i Kristy a izay mihivo irery ihany a eo amin'i Jesosy Kristy. Telopolo amby zato taona nisiny zany fiangonana zany, ary ny mampiavaka azy rehefa nirininy maro rehetra mba ho zanaky ny FMTA amin'izay amin'izao fotoana izao no mba hitantana izany fiangonana Tranobriky sy ny finoana misotroana iray manontolo zany. Isaorana an'Andriamanitra fatanteraka izy ankehitriny. Neny FMTA ny mampiavaka azy dia mandramaty, mandra-pafaty zany mampitandriny, dia miasa izy zany a arak'izay hitondran'Andriamanitra azy. Ny fanirina moa dia hoe mandra-pafaty, fa Andriamanitra moa zany ny tompon'ny zavatra rehetra, fa izay zany a ny iainan'ny mpitandrina rehetra eto amin'ny sahan'ny FMTA, mandramaty ny fanompoana mampitandrina eto amin'ny sahan'ny FMTA. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no mamarina ny fampalalam-baovao eto amin'ny Kolo TV eo amin'ity alina ity. Izaho ny isika rehetra ny tokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoka. Vaovao be, vaolinina nanolotra ho anao teo ny vaovao. Loto ny olanao, vaolinina ampiasaina. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.